Ny nahazo ny RDJ Mozika tao anatin'ny sokajy variété mihetsika masculin tamin'ity 2025 ty dia Tsikiritriky Dadi Love. Nahazo trophée i Dadi Love tamin'ny RDJ Mozika farany teo tao amin'ny Palais des Sports. Vao maika namafisiny tsara ny mozikany tamin'ny taona 2025 iny ary zao nahazo amboara tamin'ilay hirany hoe Tsikirikitry. Arabaina Dadi Love, variété mihetsika masculin. Tsy haiko ny sy volaniko, tsy haiko raha volaniko ny any e. Ravoravo loatra za satria tegna agnisan'ny hira be mpanakegna hira igny. Ary izay isaorako ny vadiko izay mba nampahery anahy fa lasa ihany le hira. Tianareo ihany le hira. Tena mankasitraka. Misaotra an'Andriamanitra satria izy nanome talenta. Mankasitraka ny mpankafy e. Mbola be dia be izy ao a. 10 taona izay nazahoako ny trophée ny anty. 2016 za artiste de l'année tamin'izany fotoana zany. Jusqu'à zao mbola mahazo foana. Mankasitraka ny RDJ izay mametraka anay mpanakanto. Mankasitraka. Mirary soa e.